Maninona tsy resahana ny îles Éparses? Iza moa no tena mivoy an'izy io e? Za rehefa mandeha io resaka io dia hoy za hoe zay ve no tena maika noho ny hoe, araka ny teninao ihany, andeo hijery ny insécurité tsika, andeo hijery ny fampandrosoana tsika, andeo hijery ny mosary zay misy etsy sy eroa isika? Iny ve no tena zavatra ngeza be? Isika misy adihevitra tokony atao eto a, dia hoy za hoe le adihevitra atao eto a anisan'ny zavatra ngeza be. Oka tsy ny adihevitra ohatran'izany a no entina anakorontanana. Efa amapolo taona niny teo, ary le ireo zay efa niadihevitra nandritry ny amapolo taona an'izay indray a no mametraka amin'izy, nefa izy ara tsy navita an'izy sady tsy nanao an'izy, tsy nitondra an'izy hatramin'ny farany, ary nisy fotoana tsy niresahana an'izy io mihitsy, nefa le tany nge ao ihany, tsy hoe nilentika akory tamin'ny fotoana sasany. Dia nitoko Rajaonarimampianina, dia mipoitra indray le izy a, ka andeo ho resahana le izy. Fa hoy za hoe efa nisy adihevitra ny fanaovana tamin'io a, tamin'ireo firenena tahaka ny Frantsa moa zany zay voakasika io zavatra io a, dia misy any adihevitra zay atao momba an'le izy a, dia hoy za hoe hojerentsika eo a.